Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy dia mbola ankafaliana hatrany indray no anolorana anao ary ny mety ho toetry ny andro amin'ity takariva ity. Ho an'ny telo andro manaraka dia somary hangatsiatsiaka ny andro amin'ny ankapobeny, indrindra moa fa aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany satria dia hanao volon'andro ririnina tsika ao anatin'izay telo andro manaraka izay. Ho amintsika amin'ny antsipiriany ny toetr'andro mifanaraka amin'izay volon'andro ririnina izay. Ho an'ny rahampitso maraina ary dia somary mandrahondrahona izany ny natsanan'ny afovoan-tany manontolo iny sy aty amin'ny morontsiraka afovoany atsinanan'ny nosy. Somary ahitana orana malefaka ny Sava, Analanjirofo sy Toamasina iny fa ny ankoatr'izay kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa indray dia mitovitovy amin'izay ihany, mbola ahitana orana hatrany aloha ny Antalaha, Analanjirofo ary aty amin'ny tapany avaratry ny atsinanana, faritra atsinanana, izany hoe aty amin'ny Toamasina aty. Mandrahondrahona hatrany ny atsinanan'ny afovoan-tany, ny masoandro mibaliaka kosa no hita taratra aty amin'ny andrefan'ny nosy manontolo. Mahakasika ny maripana mifanaraka amin'izay kosa indray dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 23 eo ny ambony indrindra, izany aty amin'ny afovoan-tany. Aty amorontsiraka atsinanana kosa dia 26 ka hatramin'ny 28 degré celsius, aty andrefana no mafana, 29 no mihoatra izay maripana izay. Raha ny mafana indrindra ho an'ny rahampitso kosa indray dia mahatratra 35 degré celsius any Maeva tanàna any. Toy ny toetry ny andro ihany ho an'ny sabotsy kosa indray dia somary mafimafy kokoa ny fiantraikan'izay volon'andro ririnina izay raha ny sabotsy no resahana satria dia mandrahondrahona mety iaraha-mierika ny vao maraina sy ny takariva aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany manontolo toa ka ahitana orana malefaka aty amin'ny avaratra atsinanana sy afovoan-morontsiraka afovoany atsinanan'ny nosy rehetrarehetra iny. Aty andrefana kosa dia ho maina hatrany. Raha ny maripana kosa dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 23 hatrany aloha ny ambony indrindra. Aty amin'ny faritra afovoan-tany morontsiraka atsinanana dia 24 ka hatramin'ny 29 degré celsius. Aty andrefana kosa dia 29 ka hatramin'ny 34 degré celsius. Ny mafana indrindra moa 34 degré celsius ny faritra Melaky sy ny faritra Betsiboka no ahitantsika izay. Amaranana ny toetry ny andro ho an'ny alahady kosa indray dia mbola mitohy hatrany izay volon'andro ririnina izay mandrahondrahona hatrany mety arahan'erika ny vao maraina aty amin'ny ranatsanan'ny afovoan-tany ahitana orana malefaka ny morontsiraky ny faritra Analanjirofo atsinanana vadivavy fitovinany iny ny ankoatr'izay kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny maripana voavinavina ho an'ny alahady dia manodidina ny 23 ny ambony indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany morontsiraka Atsinanana kosa dia 27 ka hatramin'ny 29 degré celsius raha toa ka mbola 29 mihoatra hatrany aloha ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia aty amin'ny faritra Betsiboka hatrany Maevatanàna 35 degré celsius. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao hatrany moa hanaraka ny fandaharana mety toetry ny andro amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.